Lahy. Lalahy sa viavy? Lalahy. Firy taogno izy? 23 taona. Tsy maditry? Aa, zegny ka, tsy maditry. Ary tsy sarotro ampianarin-draha ka. Eh, avake mbô mila olo mbô mahay raha mady, tsy olo kapôtry fô tsy mety. Akaiza zare midoko? Ah, Soandrano. Ia. Andeha hizahavantsika akany, angatahina amin'ny ray aman-dreninazy izy, dia izy ka ohatra mety izy, alaintsika akeo izy, mipetraka amintsika akeo. Karahan'izay. Zay gnanaovana azy fa za ndeha hiasa, ataovy amin'izay tabac-nao. Anao mbola tsy andro. Hum mandria fogna edy anao malôha fa patron-nay maregny hagnano contrôle za mila magnano vérification ny raha ty ao malôha. Zegny ka. Ato kony tsy bureau fa tokantragno e. Hum anao zy magnano zegny fiasa ty kony mba mampidi-bola agnaty tokantragnontsika akato e. Lagnina zao anao zinao e tsara mbô miaraka mandry amin'olo. Ke ino ma problème-ny amin'izy ake zegny? Za mbola magnano raha za fa mandria fô anao kafa matory. Ato tokantragno fô tsy bureau. Anao ka hagnano raha magnania bureau nandregny fa tsy aty. Tss lagnina zao na hiasa boriboriko enao ino magnania fô ataonao. Hum tsy haiko e. Zay ataonao ataovy. Anao kafa tsy ho andry vono ary vonoy jiro io. Karaha mbola mamela ny tele. Mbola za tsy matory. Tsy reraka. Mbola za fy. Anao matory? Ah, za tsy matory fa tsy anao reraka fa. Tsy mbola za film io. Sa anao reraka? Agnamboarana dite anao? Ya, agnamboara dite za. Mbô mandria edy ba. Anao edy mampitodiha aty. Tsy anao take nivolagna mandria mandria fa lera fandriagna ozy anao mbola manabataba olo fa mandria. Zegny ka ataonao, tsisy moa anaovana kalenkalena. Ba za ty tsy nampizaigny za ty reraka. Efa zegny edy e! Zegny malako anao le ka hiasa za hono igny malako anao. Ba, Tsisy raha mbô vita ka fa amin'ny aly. Za tsy mahavita izegny isan'andro vakin-jagnahary anao fa tsy mahay olo reraka. Chérie. Tolontolony tsisy lerany. Sandriagna ndraiky. Anao kony tsisy mbô agnanaovan-draha e. Za ialanao e, za ty matoro. Mbô mandria anao i. Zegny fô isan'andro e magnano reraka fô izy avy miasa ka. Vadiko. Eh, zalahy tolontolony efa tsisy lerany, tsisy handriagna. Izao ka mbô tontolony ka tsy anao. Za tsy raha manakana anao mitontolon za fa mbô ataova misy lerany. Zegny tianao aminazy? Ao, ahita azy anao. Ino misy ke zegny? Ehe, tsy haiko. Za tsy nitondra anao ny anjara tsy kasikasika anao. Mandria. Manao de bonheur ndraiky anao ty niany. Na anao fa tonga andragno. Za ke mba ty bureau-nao tany. Za ko fa nipamapanika tragno. Anao tsy mbô ny Fa téléphone. nondao directrice ny ao za. Anao ke zay? Zany. Non, za ndraiky raha juste asaiko na surprise fô fa tsy raha manakory. Alay zalahy. Izy mbola nasaiko nandeha nivanga raha roa. Ndôkony anao mandeha miseko fô fanao fa iamesina ihinana e. Efa pare makany. Ah ah. Tsa, za ndraiky reraka. Ino vaovao fa. Tsara fô. Oh. Ino vaovao nandreka? Vadiko. Reraka. Natao massage hely. Oh, zegny hitako miady aminazy zegny fô. Zegny raha tsy afiziko anao e. Makarakara zavaka anao e. Ee. Asy da fa 500 ndraiky amizay. Nolany teo. Maheta. Taigny. Zanalava-mbalaka e. Ah, tsia. Ararariny raha jiaby reraka amin'ny asa. Mandriandria rô, mampivotra rô. Tsia. Azonao zegny. Marary. Fa moramora e. Tsia, azoko azoko aby aignazy. Za tsy raha mahefa olo magnano. Eno. Ah, marina zay. Aza ala aminahy kely oeky. Ah, tsia. Azo ho azo tsara be ko ny zegny. Sambotra zegny manana anao ty. Eh, sy tsara amy lehilahy tsara e. Alahy. Izy ka raiky aminay agny oe. Tsisy raha mbô hely. Antena avy miasy tsy mahazo câlin. Bisous lifasany za. Zegny ndraiky efiko Ary zay akombo kapotroka. Anao aminana fô mélodie fa za mbola ambiny alo Zinke mbola ampiasagna fô. Efa tsy eo. Za mbola misy raha amboary kely koa aminahy. Sérieux? Pare sakafo e. Zetsy Kony. Mizera. Za ty tsy raha nahandro vary. Mazoto mihinana chérie a. Ok. No ledy vadiko fahaniko edy. Izy ka vadiko fahaniko. Pare. Amo. Ah chérie? Oh. Miteraka eto amin'ny Ah, magnano zegny eo. Ampiasana anay agny misy raha tsy azoko. Ielahy mety misy problème. Hitako izy agny manjohinjoniny fô. Nanontaniako izy andray andro, izy tsy nivôlagna ino problème-nazy. Anao za tsisy problème. Zay fô nefa zahaviko izy karaha ohatran'ny hoe tsy concentré tsara be. Tsy haiko ino problème-nazy. Asa raha nagnino eky izy zay? Izy rô tsy haiko e, fô anao camaradinazy an. Anao mahay raha mombamomba izy. Avakeo andre viavy i matetika andre samby viavy fô ny tegna mifagnaboaka secret agnontania izy. Andraso izy fô mitsofoka aty izy agnontaniako zay. Za mieritreritra mety problème avy andragno aminjare agny izy. Asanay koa tsisy problème, hitako asanazy mandeha mahitsy, hainy asanazy fô mety avy andragnonjare agny raha igny. Drako rô misy problème. Mahasalama an'ino eky izy zegny. Azô amizegny azafady. Azô ma anao mikonkogno aminareo andro aly be zegny. Za tsy hainao ndraiky mazaha izao kokonao andro alika tsy zako. Oh, son tsara haiko andro fa dila aligny rô magnonkogno tsy hay zovy. Avy taiza fô manao amin'ny andro andro aly be. Lô hoandry e. Anao malôha ino? Za efa voky. Rô na kokondrontsika fô. Za voky. Anao tsy ary zaka ty niambina anao zay vao ino. Anao ma tsy mahay teny gasy. Voky. Karaha mazava edy raha volagniko zegny. Alô hoandry. Zao elah eh! Miala tsiny ka raha ohatra nagnantso anao tampotampoka fô regniky zegny anao misy problème. Izy io moa problème mikasika asa sa mikasiky vadiagna? Ary anao karaha finahia. Arô za irô tegna le misy problème be maventy eh! Tsy mikasika asa fô mikasiky hivadika am tokantragnonay kô fô. Nagnino? Izy moa mamokoko sa hijangajanga? Tsy haiky eh na misy viavy ambelany izy fô ny raha haiky fô za tsy tiany miasa fô tsy makarakara izy zegny. Tsy raha alefako ndraiky ny vadinao dra. Fiainana sarotra be amin'ny andro ke tsy mbô zana le roa samy miasa samy mampidi-bola. Sa ndreky ôlo tsisy mpagnampy. Misy mpagnampy zay kô. Fô nangalany za zegny ozy hikarakara izy. Izy 3 andro tato ho ato zay edy malôha fa tsy ary niaraka nihinan-kanigny taminay edy e. Tsy haiky fa eky na misy viavy izy ambelany agny. Fô za hitanao ake rô fa tegna vaky saigny e vahana salon. Na asa fa tsisy azoko ono. Izaho andro alina igny antegna kafa magnontany azy efa rahagno edy nantasiny antegna. Ayô. Izegny rô misy viavy hafa ambelany e. Ary karaha manazy ndraiky mbola hitanao. Eh tsy haiky e na hijoginazy igny koa na fa tsy ary hitako tato ho ato izy mandeha miasa efa mandeha ongotro fô. Eh Rony, zegny rô misy viavy ivelany e. Ke ino hevitry drako? Tsy alen-tegna misaraka fô eky. Za rô tegna le tsy mahatanty raha magnanty ka magnanty fô raha iaretagna isan'andro e. Izegny ndraiky solution e. Tokantragno fiafiagna antegna mbô tsy nitoroavana. Tsara ny kasihin-tagna alen-tegna midoko fô malôha e iariaretako fô malôha. Eh tsy diniky drako raha mahazo za e. Zao izy e, ivadinao zegny ka efa magnitsakitsaka zontsika viavy. Ary magnambanimbany atsika ka, ary raha zegny efa tsy tokony ho hisy amin'ny andro key. Eh tsy haiko fô, nangalany za zegny bôka hikarakara izy, ke za ka miasa tsy afaka mikarakara izy zegny Raha izy. lefa Ary tsy ke. vitany zegny fa mbola tsy ambelany ka antegna andro alina igny safo tegna. Ele, vadinao. Mbô zontsika ne hiasa e, anao azy magneky ribiribena aminjegny. Tsy vitiny anao tsy ambelany hiasa, avake ka mbola tabitabeny ka anao mifiraisagna ranofo zegny, anao azy magneky zegny dra. Za koa nizy ka fa nivolaniko izy nanabataba za andro alina igny, nialany koa ny za e, fa aligny fô izy vao miditra an-drano. Izy miditra avake ho aligny ambiôny taizina anazy atondrona amy tegna. Na zegny na tsy zegny, anao aza mbola miala kô. Sao de misy fisarahagna zegny mbô hainao magnitsy fiaignananao andro hafa. Mila fantarinao na izy misy viavy ambelany na izy tsisy. Merci fô drako e, za aminjegna koa fa ratsy hevitra ana aminjegna koa e. Anao tsy taniko ela fô, amiako lalagna anao andro hafa ka tsy mikoragna e. Eh, ireo afaka manohy azy, izy ka mbola mahazo lalana miboaka. Izy ka moto ilainao, aterina amin'ny garazy izy voantsika loko amizegny tsy hain'olo. Ary madaminao ka magnontany moto io avake ka. Zegny tsisy raha hainy mikasiky fanagnananaha. Avake zay mbô tsy niaraka za fa nahazo zy. Afaka matasitro amindre lelero vola fa omegna za. Izy ka zay safidinao tsy magnino. Sady moto reo efa aminao akeo. Fô anao io tsy maintsy mizaha olo ivangizy edy e. Hitanao za miasa kô sahirana be. Avy ka za mandafo zika raha hafahafa be ndraiky. Merci chérie, za koa nivangy zay. Regninao baka. Zegny eo problème iela igny e. Ah, izy igny marina nanakory? Ino marina tegna problème nazy? Maro problème midrako igny e. Raha nagnino? I vadiny edy dila mijangajanga edy e. Efa tsy manandragno alany zegny iela zegny miasa zegny tsy makarakara azy zegny. Efa hain'i Ela ndraiky moa izao sipanazy? Tsy hainy. Izy zegny mbona efa tsy ary midina aminjare koa isan'andro e. Ke ino soso-kevitry mbô fanambaranao i Ela magnoloana zay? Ehe, za nivolagna iariarieta fô malôha e fa fahitagna ny tegna marigny za tamin'azy. Ya, marigny zegny. Satria izy koa ohatra tsy tsy hiaritra izy, tsy hahafantatra hoe ino problème misy aminjare koa. Avakeo tsy dia tsara midi miboaka mitondra tragno. Izy koa mbola raha manjary iaretigna, iaretigna fô izy ka mbola tsy mamopoko, tsy manao raha izy iaretigna fô. Zegny tsara. Tsy mamopoko izy. Fô za mandinindiniky satria nanomboka ela niasa zegny hitako zare nisy problème. Zare tsy ary nitretre problème taminao letry zay ô. Nanomboka ela niasa izy nitretre problème. Dikan'izegny ela koa fa niasa misy raha tsy iasan'ny lôha tsara be agnatin'ny mitondra tragnonjare koa. Zare ndraiky misy mpagnampy? Misy mpagnampy zare koa. Ary ry problème tsy be raha mampijangajanga manavalava izy. Mety tsy ampy massage ingahy zegny akao. Zegny mety mahatonga ingahy mirendra. Fô zao fô, atsika tsy hijanona hoe mamanitra problème-njare fô fô mila magname soso-kevitra. Hoe mila ampiagna zegny zare amin'ny raha zegny. De anao zegny mbô miezaha anao mikoragna amin'ny elahy mbô magname soso-kevitra azy, magnambara hevitra azy hoe karakory ataony fitondrasan'ny vadiny rehefa tonga agnatin'ny tragno akao. Fa tsy ambela hoe za ty miasa ke fa tsisy raha iasako lôha, samy sôfy miasa tsy vitan'izay. Karaha le ataonao aminahy. Anao miasa fô anao makarakara za, za miasa fô za mahavita raha tianao. Mbô tsara zegny ampianarinao zegny fa tsy ampianarigny anao fa mahay mampianatra zegny anao, ampianarinao izy. Fô en plus-n'izegny, atsika koa mila mamantatra izôvy sipany Eljo. Mbô fomba manangôry moa ndeha ahafantarantsika viavy sipany Eljo. Karaha magnaôno. Ino karaha maôno atsika mandeha magnaramaso Eljo zegny. Izy koa fa haintsika zôvy sipanazy avake za ndeha hiditra aminazy agny, za ndeha hiditra amy viavy zegny agny ndeha aminazy. Andeha hino agny anao. Saro-piaro. Za mandeha mikoragna aminazy, za mandresy lahatra azy. Za mahay mikoragna aminazy, ahaiziko hoe zao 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 soso-kevitra omegna izy mba ahafahany miala amin'ny alijo. Amizay mba tanjogno antsika zegny hampilamigny alijo ndraiky ela. Zegny fô. Izy ka fa milamigny zare, izy koa fa miala baky viavy zegny fa tonga dia milamigny baky zare. Fô agnatiny za le mandeha miresaka amin'ny viavy zegny, anao miezaka ka zegny mampianitry ela karakôry ny fitondran-tegnanazy agnatin'ny tragnon-jare koa mila amboamboariny amizay mbô izy koa fa miala amin'ny alijo viavy zegny tonga dia miôva i ela ao amin'ny fomba fitondrasany vadiny agnatin'ny tragno akao, tonga dia tontotra aminjay avy ty alijo mantotra an-dragnonjare koa. Le raha tsy ary vitany zay ataony satria misy raha tsy complet koa matoa ingahy miboaka zegny fô zegny vitanao zay. Yes ndraiky za ndeha hanazava zegny amin'ny ela. Resenao lahatra izy, azavainao aminazy, ampianarinao azy manakory ny tokony ataony. Zegny. Za mbola mikaiky asanazy fô. Za ndeha malala. Magnatera dite hely edy za avakeo. Ya. Ino ma raha ataonao? Anao no folakandro takaiza? Andeha tamin'ny Véronique tany. Tamin'ny Véronique sa namonjy rendez-vous tany? Avy ka anao e. Anao vodivodiagna raha tsy manjary ataonao za angodingodianao raha. E. Ala aminahy ke fagnifagnинao. Ataonao Anao ka misy jamba. olo iarahana ka mivolagna aminahy. Amberinao jamba olo jiaby mitety lalana mahita raha tsy manjary tsabonao i. Ino ma raha atao? Ataonao jamba mason'olo jiaby tsy mahita anao mampiaraka mitety lalambe i. Ary aiza Anao tsy moto mahita misy e? viavy. Aiza avy miaraka aminahy hitanao? Ary aiza moto aiza? Very za. Very sa namiagna olo? Anao marigny sa tsy mahazo ny raha? Very! Karaha olo nahazo rano tsadika sa nahazo ody fitiavana. Efa tsy mahafantatra tokantragno. Torava za anao k'afa nahita olo tianao ambelany agny. Anao koa fa mety lalahy tianao manjary mandeha aminazy agny. Avy eo za azo forcenao andeha anoranao. Eky miala anao anka fa tsy tiako. Tsy anao amizay mitady ry maro fô tsy. Fôtiny. Ah Marco ô! Ô! Eh Mano. Za mizaha film. Misy ino? Anao iny ihany, alefa hely mandeha ambanivolo, vao mandeha mamangy hely hery ray aman-dreninao agny anao. Fô akôry ka edy efa misy commission aby zay ho entinao mandeha amin'ny hery dada, siramamy e, menaka e, fô anao edy miherina harivariva e. Saperiko raha tsy heriny niany. Mbola miherina anao. Ie, anao avy vakany, miherina izy aly tsy hitanao ka. Ie. Agnandregny e. Ia. Satria e mbola misy tany omboagna hela avake. Ie. Ah. Avadiko. Oui. Anao koa mbola misy raha atao? Ah, nakory moa? Atsika andeha bazary. Eh mizalahy tsy asaigny mandeha bazary. Izy niany dimanche iny mbô nasaiko hely andeha ambanivolo ndeha namangery mama anazy. Ie. Ary efa mbô vangavanga raha hely izy indesina amin'ny ray aman-dreny e, oh siramamy, menaka, mbô raha indesina amin'ny ray aman-dreny. Efa pare kô zegny tsy zegny indesina any. Ao. Tsy alagna amin'ny karamanazy edy e. Ia ô. Ao. Ary manao akory, aterigny aterigny amin'ny moto sa? Aha, izy amiagna frein-na bus fô izy momba bus. Ok. Ary ny mofo pare? Ie. Zay. Ambesa zany mamboatra azy. Ia. Misy crédit moa téléphone-nao kô? Ie. Amin'ny sim e. Ia. Oui, allô? Allô Ela. Andragno aminandre koa mivadinao amin'ny andro ke sa tsy akô? Lasa namivadina agny weekend andro i. Zara n'igny niany tsy mandry agny lesy ty. Ary efa hainao moa viavy sipanazy io sa mbola tsy hainao? Tsy haiky, nifamaly zay boka zay take izy vasirany zegny izy nibogno tagny. Mandehana aminay aty Andre, aty ndreo amign'antandro. I enta mboa zaza miasa amin'Andre koa io. Tsy ale za raiky fa mandeha agny drako. Aha, indesa fô izy. Misy raha fô ilantsika any. Sady zay Andre efa nagnomagna hanigny mampa antsika jiaby. Tsy hialan'ny vadinao ndraiky. Aha, zegny tsy hialany. Sady izy aza tena agnasy zegny. Sa Andre indesa kalaina amy moto? Hum, anao aza misahiragna aminjegny aby fa mbola fô zay ndeha hongotro. Ok, ary zegny edy e. Ok. Miala tsiny eto malôha elah raha ohatra ka nampiantso anao niany de iaraha mahafantatra moa tabac samy manana agnatin'ny tragno akagny fô magnoloana le problème misy zegny agnatin'ny fiarahana ndre ndraiky Aljo agnatin'ny fiarahamoniny misy disadisa zegny de nandinindiniky zegny zay na tragno na akato amin'izay tokony afahanay magnampy andre hamaha ny problème zegny izy io mô problème tsy miala olombelogno ary hainao zay aty lalahy ke tsy maintsy mizaha solution zegny atsika magnoloagna zegny ny solution zegny zahay na tragno ny tompon-kevitry fô tsy afaka zahay roa fô hagnatanteraky raha zegny fô tsy maintsy iarahagna aminao zegny hoe atsika jiaby miaraka mihetsiky mavaha problème io. Ehe, misaotra andre edy am fanetrentegnanandre am fitiavanandre za. Fô za hitinandre io efa tegna le lany ny eky e, am ratsabony lalahy. Efa tegna tsy eky figneky ratsaboky. Ehe, am raha karaha i ilaigny ny mangigny satria ny fitenenagna izay mangigny vôlamena. Tsy ilagna tabataba raha karaha ny. Mbô ahafantaranao ino ny tegna zava-misy, anao tsy maintsy mangigny malôha mamantatra. Zay moa naminavina ino plan mbô ahafahagna mamantatra hoe izôvy sipanazy. Nieritreritry zay hoe alô hikarama olo agnaramaso i Aljo zahagna hoe izôvy sipanazy satria ilaigny zegny fahafantaragna raha zegny alôhany ahaizagna hoe ino no tokony atao. Zahay mbola mandiniky paik'ady Afahagna andeha handiniky zôvy sy mpanazy defa hitanay izy ty bazaha tagny niaraka tamy viavy. Ah zôvy viavy? Hainao loatra eky viavy zegny. Viavy promotion tsika tamy seconde igny zegny. Efa karaha zare ny olo tegna mifankatia ambonin'ny tany ty fa tsy mahay kerikerry agny bazary a! I vadinao karaha olo tsy hoe magnonjokonjon'ilay problème-nao fô karaha raha olo tsy managna vady antragno zegny fahitagna izy agny bazary agny fa metsafetsa sipa ve? Fa metsafetsa agny bazary agny. I zôvy drako? Hainao loatra feky zegny i Delphine, ilay bitabataba-bentsika niaraka nianatra tamin'ny seconde igny, izay mihoatra alors amparina afara fô izy mantotry. Eh ary izy heky eh. Izy igny. I, tsara izy koa fa hainao, fô na zegny na tsy zegny, na izy hainao na izy tsy hainao, tsy ilagna tabataba. Anao aza miseho aminazy hoe.